Salut daholo nareo. Coucou daholo nareo, coucou nareo tsirairay avy, manahoana daholo akory aby nareo tsirairay avy any tokantrano any. Tratry ny joyeux Noël zay sika vao hoe nanao direct za hoe ana nanao joyeux Noël ho anareo rehetrarehetra, joyeux Noël daholo a, ho mivavaka tsy mivavaka, joyeux solstice d'hiver rehefa tsy vavaka nareo mbola païen, de joyeux Noël ho an'izay mpivavaka sy izay mino any dadabe Noely. Donc coucou daholo nareo rehetrarehetra. Zavatra bilan antsika de ny jiro sy rano mbola tsy mandeha, de mbola mifako ny be dia be ao Antananarivo, mbola fako ny be dia be raha Madagasikara. Zay natao hoe Madagasikara mandroso amin'ny endry rajojo. Mampalahelo be ny zavatra hitantsika koa, de mody manao coucou et premier comme ça mihitsy ny andry Hermela Razafy, cœur sur toi. De ny zavatra hitantsika koa de mody manao œuvre caritative nefa mbola tsy ana mbola tsy izy daholo raha manao ale izy ka efa mbola association zany mandeha mame le zavatra, de mody hoe ny zareo mizara anazy hoe afa any amin-jareo le izy. De ny zavatra hitantsika koa, manao clientélisme le andry a, fa ny olona manana carte orange ihany afaka mahazo an'le jirona koa. Oui, tapatapaka be. Ah, désolé, oh, je suis désolé, ny aty tsy tapaka nefa any amindry zany ny tapaka, fa aty aminay tsy tapaka mihitsiny. Ah, coucou, coucou Abigail, joyeux Noël, qui malala. Abigail, MT chaîne Satochi. Satochi. Salut Ndri. Nareo miaraka, merci malala. Salut Joël Chanel, salut Yomitsu. Salut quoi, bonsoir daholo nareo, bonsoir, bonsoir daholo. De zavatra hitantsika de manao clientélisme reny a, zavatra tsy azo ataonina président reny hoe ny olona nifidy anazy, olona 6% ihany, 4% ihany mifidy anazy, la rehetrarehetra tsisy nandeha mifidy daholo, de mody nampiakarina any au milieu d'après-midi hoe nefa ny hita rehetrarehetra hoe 6%, de rehetra indray hoe niova indray hono. Faites ça d'autre. Donc clientélisme andry le rajojo sy ny ana rehetrarehetra sy ny aleo, ohatra zao hoe misy manenjika any tsy atsena be dia be mihitsy a, manao signalement an'ity page-ko ty a, be dia be manao signalement rehetrarehetra. Normalement ny vidéo ako, quand je suis en live et tout, normalement c'est dans les 1000 à minima, nefa je suis à une centaine, satria be dia be manao signalement, satria tsy tatin-drareo ny zavatra teneniko eto a, tsy mahazo tsy zakandry zareo ny zavatra avoakako eto a, satria zavatra marina. Ah, Papiso Rakoto Natoandro, coucou. Mba ataovy tsy ao, coucou, hello you, hello you. Donc zay zany e ny zavatra hitantsika, de hitanareo le bandy na ny arrêté le policier reny amy scooter iny e, nanao sens interdit zany. Iza moa mbola ny respecté a code de la route tao Madagascar? Iza nefa ny respecté code de la route ao Madagascar atao? Fa manina ho ny olona anankiray iny ny arrêté-na? Rehefa miarrêté de ny olona rehetrarehetra natao hoe tsy mahazo manao an'io, fa manina ny scooter-any de mitsady angalarina ny scooter no angalarina? Hita be hoe le polisy andeha angalatra sady angalarina ny scooter ny angalarina ny zao rehetrarehetra, de hoe tsy manaraka dalàna e, tsy nanaraka lalàna izy, fa normalement verbalisation fotsiny tokony omena anazy a, fa tsy resaka hoe confiscation ny ina moa ny tiako tenena ny scooter. Fa manina ny de davin'le policier hoe confisquena le scooter? Azonareo ny tiako tenenina, satria c'est pas un état de droit Madagascar. Ny maramila tsy manaraka, ny maramila tsy ina moa ny tiako tenenina, tsy manaraka lalàna, ary maramila tsy hoe maramila fa herim-pamoretana ny polisy, herim-pamoretana ny gendarme, herim-pamoretana. Ah, makarary sofina be maheno any marina zay mihitsy ny kia, de tsy zakan'le miteny marina, tsy zakany zareo mihitsiny, de zay mahatonga le bandy tonga de niady be tamin'ny olona anankiefatra. Normalement tsy tokony confisquena akory na raha moto-any, hoe verbalisena hoe lahy tokony mandoa an'izao, de ino e, de afaka mandoa iny a. Normalement manana un mois izy andoavana an'iny, fa manina moa tsy manao manina moa ny ao Madagasikara tonga de confisquena daholo ny rehetrarehetra, de tsy maintsy mena tsolotra tay daholo isaky mandeha anao, de manome tsolotra isaky mandeha anao, de manome tsolotra, de angalarina hitanao, de afaka manao zay zao tsy rambo rehetrarehetra zao, satria hoe manana hoe satria hoe mpitandro filaminana. Tsy hitanareo zany a, hitanareo am'izany ara fa tsy hainy, c'est de la gérance totale. Olona tsy mahay migérer tanàna, tsy mahay migérer any pays a no mipetrapetraka amin'ny tonatonany eo, sady zay raha tokony tsy tafiditra koa na tokony mbola misy deuxième tour, satria ny olona rehetrarehetra ny tsy mifidy, ny majorité tsy mifidy, 94% tsy nandeha mifidy. Tsy tokony ho élu, tsy tokony élu mihitsy ny le andry e. Fa maninona ny tonga eo? Fa maninona ny apetaka eo? Satria ny communauté internationale pro be anazy, satria miprotéger ny intérêt amin'ny vazaha, protéger ny arena amin'ny vazaha, miprotéger ny intérêt an'ireo karana reo. Fa reo karana reo miprotéger ny intérêt amin'ny vazaha, satria reo ny azo nofo vazaha reo, vazaha vaovao reo no mitondra vaovao eo, reo no mananjanatsika vaovao eo amin'ny tanitsika eo depuis les années 70. De zay ny zavatra hitantsika, de efa manomboka rombotra ny olona, efa manomboka tezitra ny olona am'le rantsy mena, efa manomboka manao se lever ny olona, mitsangana ny olona hoe he meo ranonay. Eritreretinareo zany hoe efa 1 volana zany no mividy rano, nefa bien fondamental zany. Hitanareo ao anatin'ny pyramide de Maslow, aty amin'ny farany ambany indrindra aty zany hoe bien tokony ananana zany hoe rano sy vary sy trano, rano sy sakafo anana sy trano aty amin'ny farany ambany ity. Ce sont des biens fondamentaux, tokony hoe tsy hovidiana akory ny ara. Fa manina mividy rano? Ny rano ara zany de efa misy valeur intrinsèque azonareo tiako tenena. Tsy dikan'izany tena hoe fanabatona sy fanambaniana ny Malagasy mihitsy zany ataondry zareo. Coucou Master Safidy podcast, hello yo, salut zo Randry Antso Otep. Donc zay de eritrereto hoe itsika zany efa sy rombotra, efa vo manomboka anomboka io ny 5 taona tsika ve hijana am'izany 5 taona zany. Aloha no miteny hoe résistance, ary za tena miteny mihitsy hoe résistance ny anahy io. Tsy je reconnais pas en tant que président, tsy ny reconnaître an'io satria halatra daholo ny nataony, prédateur, famonoana olona, halatra ny nidirany teo ambony teo. Le candidat C10 mbola ito iny tenisany neny nanimba ny tolona ny Malagasy e. Tenisany tokony se positionner en tant que panafricaniste, fa tenisany mbola mpinono ny vazaha matoa tenisany tsy santsangana be firy teo e. De mamono ny adiny tanora, mamono ny adinay, mamono manisy rano ny afo misy ataona aminatinay ato. Zay ny problème an'le C10 teo e, hoe mbola ana atao pacifiste. Ahoana fomba anaovanao pacifiste fa sa une gouvernement de mafia? Mafia ny endry le andry e, mafia e, mpamono olona e, prédateur ne mamono olona be de be. Jereo hoe namonoana andry Idoni, namono na arrêté ny daholo zay tous les lanceurs d'alerte ao Madagascar, de arrêté na arrêté na miditra anaty hôpital psychiatrique. Zavatra normal ve zany? Tsy zavatra normal zany. Za koa mantsy niteneniny avako teo hoe nao e, tena tsy mahazo makaty mihitsy, tena sososotra be zany izy amy tena anazy zany. Za tsy raharahinay manko, moi je redis bien, j'en ai rien à foutre. Za koa tsy raharahiko mihitsy hoe za ko nandeha hoe ianao any. Moi, j'ai mes convictions, toi t'as tes convictions, reste dans tes convictions, je resté dans mes convictions. Azonareo ny tiako tenenina? Fa za mihitsy ny tenena hoe raha te hidina any de midina any, de maka ny fanjakana, et je m'assurerai d'avoir le pouvoir, vous inquiétez pas. Ny zavatra fantako fotsiny hoe io système le andro io de efa tsy mety tsony, tsy manome arena ho an'ny vahoaka malagasy. Ny zavatra ataony clientélisme, ny olona ny eo akaikiny ihany omeny fa ny olona malagasy rehetra na de za koa raha tsy tian'ny olona, na de za raha tsy revin'ny olona, na de za raha tsy revin'ny Malagasy mitovy aminahy, ka zako mitondra fanjakana, de zao ny zavatra voalohany indrindra: za no ray aman-drenareo, de je prends cette posture là de ray aman-dreny de ame mitady solution à long terme ho an'ny olona. Na resaka Jirama io raha solution à long terme, solution lava amy lava, fa tsy amy fo kely hoe jirona koa ny ande omeko de omeko amy partisan ako fotsiny. Clientélisme interdit par la loi, voarara amy lalàna zany clientélisme zany, voarara amy lalàna zany be de be. Ne ina moa natonga ny ina moa natonga ny olona ny teny amin'ny François Fillon hoe "Rends l'argent, rends l'argent"? Satria meny olona inona izy, meny olona costume ana 10 000, 5 000 euros, 5 000 euros meny olona costume, costard anaky telo 5 000 euros. Zany nampiletika ny campagne électorale taty andafy, clientélisme. De nataony olona ninany tsy fina tokony hiakatra ny la droite tam'ireny fa iny costard ana 5 000 euros anaky telo reny, 15 000 euros zany nampiletika anazy, satria zavatra tsy tokony atao zany. Fa isa tsy menatra mihitsy manao anazy eo masony olona rehetrarehetra hoe ny olona manana karatra orange ihany afaka mahazo an'ity. De za aloha de tsy efa tsy miconsidéré anazy mihitsy ny hoe président, ary ny olona rehetrarehetra be de be ny tsy miconsidéré anazy ana président amin'ny mpivarotra tanindrazana amin'ny kovety reny. Filoha mpivarotra tanindrazana amiko vety reny, filoha any mpivarotra tanindrazana amiko vety reny, fa tsy filoha malagasy rehetrarehetra. Zay ny posture ny ako. Inona mbola hijanonany eo? Tsy miala teo izy, ale mandeha ary dakana fotsiny ny politika na politika na mafia. Mijereo ny zanana dédaigneux, jereo ny fijereny fizaran'le le cadeau an'le olona manitra reny namparteny ary ohatrao ny fanaovany azy le like. Raha zanako mahazo an'ireny efa mahazo tefaka, raha zanako mahazo an'ireny de tsika hoe apprends bien la politesse et le respect d'autrui. Ary ny zanako tsy hanao an'ireny mihitsy satria ny zanako tsara taiza. C'est ça, sady efa olona efa lehibe, zanako 5 taona, 6 taona raha tsy manao an'ireny. Moi, mon fils, il a 6 ans, il se comporte pas de cette façon-là quand on fait des œuvres caritatives. Parce que ny zanako a, ils ont l'habitude de faire des œuvres caritatives. Ah, manana habitude tsara mihitsy izy a, na de zay makany Madagasikara ara de miditra any am'le hitanareo le zavatra le tena hoe tsy tiany olona hidirana reny, any amin'ny trano sembana reny mihitsy no hitondrako any zanako hoe io olombelona mitovy aminao io, nangeza be ohatrany ara lohany, olombelona mitovy aminao io a, de atao amin'ny maha olombelona azy. Raha izy no manaja anao, fa raha izy no tsy manaja anao de ataovy mihinany tsy fihinany ko. Zanako ao de efa ampianariko an'izany hoe rehefa tsy manaja anao de aza asiana hajany, rehefa olona manaja anao de hajao. Ka olona ry amin'ny farany ambony ary tsy manaja anahy de asiako hajany ve? Non, tsy asiako mihitsiny zany eny. Name anazy an'iny pouvoir iny e, zany name anazy an'iny matoa izy mamela anazy ihany na de anjara afaka maka an'iny koa za, peu importe qui c'est. Le pouvoir n'est qu'abstrait, hein. Donc zay de hitanareo tsara fa ny résistance mila mitsangana nareo a, tsy meny rano mamono olona ane, zavatra tsy hitantsika fotsiny le alina fa mamono olona ane io e. Tsy mena rano io ny vahoaka, mamono olona be de be, maty mosary. Jereo le rano maloto fa tsy mba hoe rano madio, de mbola mamono olona koa io, manome aretina koa io. Fa nyconsidérena ny vahoaka malagasy ve biby e? Fa considérena antsika ve andevo e, andevony? C'est ça en fait, zay ny problématique zay. De jerevo hoe safidy hoe mahaiza mitsangana de mahaiza manao résistance anareo tsirairay avy io a. Mila zavatra be de be, mila matanjaka ara-tsaina, mila matanjaka rehetrarehetra. Bonsoir Cynthia et tout le monde. Coucou Mino, coucou Minel Sourasa, coucou ma chérie, cœur sur toi, joyeux Noël. Zay ohatsika fampiteny hoe joyeux Noël de joyeux Noël kindria, cœur be sur toi. Zay zany ny problème antsika ao Madagascar ao, mbola président tsy président, moi je le considère même pas filohan'ny mpivarotra tanindrazana amiko veta. Zay no tokony tenenitsika anazy, filohan'ny mpivarotra tanindrazana amiko veta, mpanao politika na mafia no mitady mbola andatsaka atsika oesa any farany tanàna farany manitra indrindra, efa deuxième plus pauvre du monde, de fara de alohan'ny tanàna manitra fa vodiny mihitsy zany tsika, any farambodiny any mihitsy zany de tavin'ny le homoncule ny vazaha io a sy ny néocolonialisme ataon'io. Jereo tsara ny fivoaran'ny Sahel feny zareo efa manomboka miakatra, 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 miakatra. Jereo ny atsika fa mbola minono sy mbola minono sy mipetaka am'le vazaha ihany, amin'ny firenena vazaha efa mampidi-kizo atsika. De jereo ny devise tsika fotsiny, ny vola malagasy, ny sara, comment on dit ça, ny devise 5000 ariary, ratsy be mihitsy ny réseau a, de dommage be ki miore bisou be ndry, joyeux Noël ki malala miorana nandriany na Razafy Narivo, cœur sur toi, salut Aina fi, cœur sur toi. 5000 ariary de jerenareo tsara inona tony hoe tony a, tu vas juste dégager, ale mandeha pory any voakindindreny ty tanareo tsy tatony zareo mihitsy ny ary rehefa mitena marina. C'est pour ça que je réponds avec des opaopako pour satria tsisy ilana azy a. Et de toutes les façons, les gens qui sont grossiers ne méritent pas d'être respectés. Salut Lina Del Sol, hein, bah, c'est fou parce que moi ça coupe pas du tout de mon côté, ça marche très très bien. Du coup, j'en étais où? J'en étais au résistance. Tsika no mitondra ny tanytsika. Ny prix any vanille tsika no tokony mametraka anazy, ny prix any girofle tsika no tokony mametraka anazy, prix des matières premières mivoaka amintsika. Tsy mila vazaha tsony ny tena anazy a. Zay olona mipisakole amin'ny vazaha rehetrarehetra de jereo fa sitina aty ambany daholy a, mihinany tsy fihinany. Jereo tsara ny Sahel, tafavoaka zao ny zareo na ny sakafo omenany mponina ny a. Olona ao anatin'ny guerre, tao anatin'ny guerre, manina mahavita manome sakafo ho amin'ny mponinany? Maninona antsika Malagasy no tsy mahavita? Satria ny interdiseny a anao ambory-tsika. Jereo fotsiny a ny exode rural, interdiseny anao amboliny vary tsika, tsy avelany manana autosuffisance tsika, satria c'est pas dans l'intérêt des pays des Nord, c'est pas dans l'intérêt des pays néocolonialistes, tout ça. Tsy intérêt andrareo mihitsy zany. Et c'est pour ça que tsika tsy afaka tafavoaka. Nefa raha tsika mametraka ny prix amin'ny matière première atsika, raha tsika mahavita mamahana sakafo atsika, vitatsika ane io e. Ao anatin'ny 4 taona zany vita zany, même pas ao anatin'ny 2 ans zany efa tokony misakafo daholo ny olona rehetrarehetra, fa tsy andeha hividy vary stock tampon ary na ary tokony hoe masombolo ny vidina fa tsy vary stock tampon azonareo. De ohatr'izay de jereo ny vary eo a Madagasikara, ny varytsika Malagasy a, tsy hoanitsika Malagasy fa exportena aty, omena an'ireny fanam-panakarena reny. Satria ny varytsika tsy le hoe vary mihinany tsy fihinany, le hoe hoan'ny mahantra, fa le vary hoan'ny haut de gamme, ho mpanakarena be indrindra. Hitanareo le milliardaire sy millionnaire reny no mividy sy mihinana ny varytsika. Tsy hita zany ao anatin'izany hoe atao hoe supermarché zany ao varytsika, fa hitany amin'ny magasin spécial de haute qualité ny vary tsy palaka ry ramatoa sy rangaisany. Tsy any anatin'ny magasin tsisy dikany a, fa any anatin'ny magasin tena hoe matanjaka be a, ampanakarena, spécialisé ho ampanakarena. De tokony hoe rehefa ohatr'izany a, de tsy mahazo miexporter mihitsy raha tsy hoe voafahana daholo ny ao Madagasikara rehetrarehetra, afaka mihinam-bary daholo a, zay hoe misy exportation. Faut toujours a, raha nareo raha Madagasikara no te hiakatra, de faut toujours a se concentrer sur le marché local et national. Zay eo mitandroka ny marché international. Rehefa vitatsika mi dominer tsara an'io a, na prix de matière première atsika raha tsy ambany be ohatry reny ny atsika ane, ny espèce endémique be dia be ao amintsika hoe fa manina tsy hain-drareo zany? Satria tsy intérêt an-drareo zany, satria me mahanitra ny olona tompotompondry rajojo raha tsika ny tafiakatra am'izany. Salut, coucou Cynthia, mankasitraka sy tsy mitsahatra manentana ny Malagasy mba hivoatra saina so ny mamy hoditra. Coucou chérie, cœur mon amour. Salut Lova ou Emo, cœur sur toi ma chérie, de L'Oréal en plus, de Montréal je dis, je dis L'Oréal, je viens juste d'avoir des produits L'Oréal, c'est pour ça. Cœur sur toi mon amour, je t'envoie plein de cœurs, plein de petits cœurs et plein d'amour. Ah, bien dit letsy, tout à fait juste. Izy mahantra de mahantra foana, mbola matory ny olona e. Ny vary tsy palaka lafo be any ivelany tena, c'est le anisan'ny vary tena lafo indrindra eran-tany ny vary tsy palaka, nefa tsika gasy miproduire anazy ary tsika manana ina moa ny expertise an'izay ao amintsika ihany. Reny vary reny no maniry, nefa tsika raha tsy mahazo ny tombon'izay, tsy mahazo ny tombotsoa an'izay zany. Donc olona miservir ny intérêt ny vazaha sy ireo fatikarana zay no mampidika atsika, mampisotro rano tay atsika ve ny mbola tompotompona sy andrandrano eo, sa aleo hiala am'izay fa tsy mila tsontsika, fa masiso loatra, diso maimbo loatra, diso misintona atsika any amin'ny farany ambany a? Ny fomba fitondrany zareo tena raha tsy manaja ny vahoaka Malagasy, le fiankitrendrena sy rehetrarehetra reny a, tsy humble mihitsiny, tsy tia vahoaka fa tia ny paosiny. Hita be na ny fitezana an'le zasaka tsy ao zany, nefa lehibe koa afaka kritikeny e. Tsy hoe zazakely mbola hoe anina, efa zaza lehibe efa tokony hanana ny sainy, tokony mba mahay manaja ny vahoaka. Fa tsy hainy zany, olona tsy mahay manaja vahoaka fa etsy miaingitraingitra be ohatr'izao iny tiany lelike. Raha za aloha ny reny ankizy ireny efa natsipiko tany am-bavantany ngamba, de nasaiko nohaniny tany daholo ny zay cadeau menamena tay anahy eo. Lol. Coucou ndry, moramora ihany fa sao de manao AVC. Za tsy manao AVC am'izany. Za maka anao foana, tsika tsy maintsy trongy an'io. Tandry, il faut quand tu discours et quand tu ny resaka fanehoana hevitra zany a, de misy moment ianao calme, misy ianao a tsy maintsy hoe mandefa anazy mafy, misy moment ianao a afaka miteny ratsy kely, misy moment ianao a entitra be, misy moment ianao a meme. Tsy maintsy ianao a no mitondra an'izay am'izay hitondranao anazy. Fa raha ohatra ianao a hitanao zao fa efa zavatra manerikiry, de ianao hoe miteny anazy ohatra hoe ay, mbola ohatr'izao le izy, tena ohatra iza ny heno anao. Za koa raha za manokana ka de tsy mino ny zavatra teneniko a raha zany. Fa misy il faut vivre ce qu'on ressent, il faut que ça sorte, il faut exprimer, de il faut partager. De tokony zay ny ahafantaran'ny olona hoe de ah, tsy marina ve, tena marina ve zany ao anatin'ny intonation indri, de ahafantaran'ny olona hoe marina ve ny tenen'ity type ty fa lainga ve ty ny tenen'ity ty izy zao, tena miditra ao sa ohatra ahoana. Zay zany e. Tiako tena azona vola TikTok, tena azona vola. Coucou les mots, coucou. Akifitsika fa miezaka mamohan'ny mbola matory e. Ifo ihany reo amin'ny farany, tsy maintsy mifo reo, satria raha tsy zany atsika no ny tanitsika no lasan'ny olona. Tsika efa manomboka vahiny ao amin'ny tanitsika zao. Tsika efa manomboka angalarin'ireo karanareo daholo ny tanitsika, fidiny tsirairay aby ny tanitsika. Ny tanitsika ne atsika e. Normalement tsy fa afaka mividy mihitsy rehefa mbola tsy manana nationalité malagasy, fa manina izy no afaka mividy? Joyeux Noël Cynthia, misaotra nanentana fa ny antsika vary gasy hatrany no hohaniny. Zay mihitsiny ka, zay mihitsiny. Tena hitanareo rehefa ohatra zao hoe mandeha mividy vary nareo, de vidana vary gasy. Asa mandeha mividy stock tampon hoe fa moramora kokoa, fa fidio ny vary gasy a, le tantsaha reny a niezaka manao mampiakatra ny fiainany. Aleo ma mifanampy entre atsika malagasy toy izay ihany, de anampinampy ny any ivelany any a, tsinjovy ny vita malagasy, tsinjovy ny marika malagasy, tsinjovy daholo zany. De tsika rehefa ohatra zao hoe manome zavatra produit hoan'ny olona mitovy amintsika koa, de aza atao produit ratsy be hoe vitavita fotsiny, hoe vita tsisy dikany eny, fa mba asivo ny qualité any ao anatiny ao. Fa iny a rehefa nareo manana produit fara anankiray eo manana ny qualité a, manan-karena nareo. Lainga zany hoe mahantra zany nareo, fa manan-karena nareo raha mahay manao rapport qualité prix. Vary pory indray zao no anapozinana amin'ny malagasy ao Mahajanga, karana sy gouverneur ny tompony ketrika e. Fantako tsara mihitsy ny tena efa kobokoboko hoe hanao zavajavatra, fa hoe efa nisy nandefa sarika taty amiko mantsy ny momba ny resaka io ry malala. Mbola adiadiaviko aloha ilay izy vao miteny, fa jereo fotsiny e. Aleo ny zavatra vita malagasy ireo olona, tsinjovy ny zavatra vita malagasy. Za tena ohatr'izay mihitsy, jusqu'à ce que fantako hoe zao hoe baobab zao tsy vita malagasy, apetrako de mividy carambole indray za tanareo. Fa maninona? Satria fantako hoe satria ny anany ny zavatra tsinjoviko hoe tiantsika malagasy ihany. C'est pas tsy hoe kialany ty ngamba ny tena olona tena mpanavakavambolon-koditra, tsy zay mihitsy le izy, fa mila manome force ny communauté anao, mila manome force ny fiavianao, mila manome hery amin'ny fiavianao, mila manome hery amin'ny olona mitovy aminao, fa tsy ny olona hafa mihitsy ny andeha hanampy an'iny olona mitovy aminao iny raha tsy ianao a sy ny olona mitovy aminao ihany, fantatra anao ihany, na aiza ianao, na aiza ianao, na aiza ianao, de zay. Coucou ma belle, t'as raison. Salut Claudia Razafinandry Anina, cœur sur toi mon amour. Manjakely, cœur ma manjakely. Ah, Jojo Adj Ralay vola tena mahasosotay akia, tena mahasosotay mihitsiny. Ah, Disan zany mihitsy ny vibes hitanay amindry. Ka mila hitanareo, mila convaincu amin'ny zavatra ataonao a. Raha zany ianao, tsy olona rehetrarehetra no convaincu raha ianao tsy convaincu amin'ny zavatra ataonao. Tena mbola coloniser mihitsy ny vahoaka malagasy, miandra ndra fahombiazana izay e. Zao hoe zako a, ny zavatra hitako hoe nety a natao ray aman-dreny, ray aman-dreny tena hoe miasa, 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 tena zany hoe miasa, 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 miasa foana. Zave nanana tranombarotra tao Bira tao a, grossiste tao Bira tao a. Vola miditra be ohatran'ny teneniko anao koa zay hoe manao PPN, fa ny vola miditra be ohatran'ny comme le rano. Problème zareo tsy eo. De tamin'ny voalohany a, hitanareo olona le on avait majordome et tout, mais fa hitanareo le olona mahantra, mahantra fisainana no taizanay. De hitan'ny ray, hitan'ny reninay hoe tsy mety. Hitanareo manao babysitting zany, de hitany hoe tsy, hitan'ny reninay hoe tsy mety amin'le zanako le izy. De na nataony naka izy garçon au pair, olona manao fianarana zany, dokeran'ny mibata entana tao aminy tao. De nanontany hoe fa de le bandy mo ozy izy hoe za ozy izy manan-jandry a, de izy a mbola mianatra, za koa mbola mianatra tamin'izy tamin'izany, izy mbola nianatra, fa zay ozy izy na ito ny mba ivelomanay. De izy mamanay hoe ahoana raha nareo mitaiza ny zanako, de sady nareo mampianatra azy, satria ny précepteur tsy mandeha aminay koa, ataonay mihinan-tsy zay zaza maditra. On était pas endry a, on était maditra, on est zay telo da tsy mety mandeha aminay, tsy mifanaraka amin'ny filinanay. Rehefa hitanareo le miseho masikasika be sy le miseho mikapokapoka reny, de ne tentez pas avec nous trois quoi. De garçon au pair mampianatra anay ao an-drano, mitaiza anay a, mikarakara anay a, fa mampiakatra ny fomba fisainanay, fa tsy le hoe fomba fisainana mihinan-tsy fihinana zany, fa manana fisainana ambony. De ohatr'izay koa rehefa nareo a tianareo hoe tafiakatra ny zanakareo, hoe hanana fahombiazana ngezana be, na hoe instruction milay be, fampianarana milay be, de aza maka olona ambany zany hitaiza ny zanakareo, fa mangala olona ambony a afaka mitaiza ny zanakareo, manana fianarana, manana niveau d'étude. Reo bandy anankiroa nanana niveau d'étude reo tany am-pianarana, reo nitaizanay zay telo da. Zareo zao manan-karena be ao amin'ny anao ao bureau, nefa bandy nitaizanay. Ohatr'izay zany ny fomba fisainana de tafavoaka ny zanakareo, tsy manana an'le esprit le hoe felonana e hanina e, ito tafavoaka noho za de zany de hiala e, ito zao zao zao. Tsy hanana an'izay mihitsiny izy, fa nanana an'izay esprit hoe zako andeha hanovany taniny zany, de hanovany zavatra zako andeha, raha ohatra hitany hoe io système io hoe tsy mety, de andeha hovako io système io ho an'ny olona rehetrarehetra mitovy aminahy, fa tsy hoe zako andeha hanao mpanan-karena ny tenako, de avelako eo daholo ny olona rehetrarehetra, de ameny paosy aho, de hizesta be rehefa manan-karena. Tsy ohatr'izay le izy, tsy ohatr'izay ny atao hoe vie en société, tsy ohatr'izay ny intelligence sociale. Ah, tena mbola colonisé zay mihitsiny. De ohatr'izay ny anao, ohatr'izay teza, ohatr'izay de aza miaraka amin'ny fanerasera amin'ireo fatipo zareo a zay namaritra tanindrazana amin'ny koveta, fa reny a nampiditra zavatra ratsy ao anatin'ny lohan'ny sain-janakareo. Aleo a miaraka amin'ny olona manana niveau intellectuel ambony a, fa tsy manome manoatra izany. Zay a zavatra atsipiko fotsiny ohatr'izay. Kokoa za de no nahatsapa an'izany akia, tsy teny mafy mihitsy ny hoe nga 4000 zaza nomena cadeau, de reny no fomba ataony zay mihitsy ny mantsy. Ny anahy zanako tsy manao ohatry reny. Ny anahy raha ny zanako, sady hitanareo le zaza le tena le hoe sembana, le tsy tian'ny olona, tsy rarahin'ny olona, izy makany a manome cadeau an'ireny. Izy makany a, rehefa zay makany Madagasikara, makany a mitondra vary amin'ny gony, bonbon rehetrarehetra omenany sembana. Tsy misy an'izany hoe miaingitraingitra zany. Indraindray aloha izy matahotra ihany. Tsika tsy mila matahotra ianao fa olona mitovy aminao io. Nefa mbola zazakely vovasy 6 taona. Ny zanako en plus matahotra alika. Efa rahalahiko iny, mbola kely ary izy tamin'izany, mbola 2 taona sa 3 taona. Et dire que je crushais sur elle avant, lol. Ah, après, chacun ses goûts, hein. Je vais pas dire qu'elle est moche parce qu'elle est jolie, hein. On va pas, mais le caractère est que ça va se pourrir très rapidement. Coucou Jojo Ajax Ralaivola. Coucou ny andry, coucou ndry. Ka raha mbola tsy mitsingevana ery amin'ny océan Indien angamba isika tsy tonga saina, tsika ke efa manomboka tonga saina. Tsy hitandrio hoe ny révolte reo tamin'le rano tapaka iny tao Ambohipo e. J+6 de efa misy an'izany sahady. Reny rehetrarehetra reny a, c'est indicateur de ce qui va se passer prochainement à Madagascar. Ny gasy a, everin-drareo fa hoe atory sy hipetraka fotsiny, fa à un moment donné ny gasy leo. Ny ireo faritra reo a tsy hanaiky io rotorotina sy atao ohatr'izao tsony. Na misy an'io prédateur io na tsy misy an'io prédateur io. Rehefa misy ny hitanareo, rehefa misy ny surpopulation carcérale, maninona matoa nataon'ny ngeza be ny namboarana daholo ny prison? Fa ataovana inona moa? Hoe asiana place zany ny olona gadrana, satria izy efa nikendry hoe anagadra olona be dia be. Rehefa misy ny surpopulation carcérale ka mbola ny olona incarcéré-na betsaka ny olona mitazona sy ny olona mijery, de tadidio zay fa misy insurrection au niveau des prisons. De ça commence toujours quelque part. Ny zavatra ataony a, de efa ça bouillonne de partout, de peu importe où ça va aller a, de tsy maintsy hipoaka io. De quelle façon, on sait pas hoe aiza ny hipohany, fa tsy maintsy hipoaka io. Jereo fotsiny ny olona efa tsy manaiky a ny atao amin'ny polisy, tsy manaiky ny atao amin'ny gendarme, sitra fantatra andrareo hoe ny gendarme mpanao kidnapping be indrindra ao a, gendarme mpamono olona indrindra. Ka hoana izy mo anana confiance amin'ny olona efa tsy ananana confiance intsony? Zay de tsy maintsy hoe hipoaka amin'ny rehetrarehetra io a. Ça va partir tsy ny zavatra kely ohatry zany a ny ampipoaka an'io. Ary izy na ny herim-pamoretana be dia be io raha tsy avy ninona na andeha commande aty andafy ara, rehefa mivahoaka ny leo de mivahoaka mitsangana. Ho lasa ny vahiny amin'ny tanintsika raha izao no mitohy. Tena zay mihitsy ka mila tsy matahotra intsony amin'izay a hoe tsika efa ho lasa vahiny amin'ny tanintsika. Tsika efa vahiny amin'ny tanintsika. Io élection nasehon'ny no mampahazo ny vahana ireo vahiny manana nationalité vazaha, ka tsy ahagaga raha afaka ho filoha ny karana sy ny sinoa ary ny vazaha, bien évidemment. Kobondry ny fandehan'ny zavatra, fa izy a no nanao an'io lalana io, de io a sarotra satria hovany daholo zao ny lalam-panorenana rehetrarehetra. Il veut s'assurer aussi de sa dynastie. Eritreretiny hoe ireo ray amin'ireo zanany dondronareo a no hitondra amin'ny Madagasikara. Ny zavatra hitantsika, dondrona socialement izy anankitelo, tsy tsara mitonantonana eo amin'ny hitondra ny tanintsika mihitsy. Na indrain'iny ary efa tsy tokony eo intsony a, tokony asorina teo amin'izay a, efa makaleo a sy makandoha ny olona rehetrarehetra ne, rehefa tsy mila anazy tsony e, fa izy mbola mi-insiste. Salut tante Kaiden, joyeux Noël ndry. Mbola tsy sitrana foana, mbola tsy sitrana. Ça commence à être bien, mais je préfère prévenir que guérir. Coucou Solofiniaina di Coco Rabaobisona. Solofiniaina. Salut Alain Adza. Vitavita ho azy zany rehefa zareo de mety foana, tsy misy bety. Coucou Token, coucou Cynthia. Ary ahoana le resaka finoana? Iza no tokony ino kokoa an'i Jesosy Kristy? Zao teneniko anao, Jesosy a tsy Andriamanitra antsika. Jesosy Andriamanitra amin'ny vazaha no ni-créer-ny zareo a. Tamin'ny époque ny ale, il s'appelle comment lui? C'est Alexandre, c'est romaine, époque romaine ny créer anazy a. Je sais plus, j'ai un trou de mémoire. Donc tsy c'est même pas mythologie any Osiris, mythologie any Osiris nangalaina anaovana any Jesosy. Jesosy, c'est un personnage fictif, il n'a jamais existé. De iny a nasaina tompotompoana na Adama sy Eva, ça n'a jamais existé non plus. Fa iny a nasaina tompotompoinareo ampitahorana tanareo, ohatra ny olona zao ampitahany zazakely zao, ampitahorana hoe raha maditra anareo a, de tsy mahazo cadeau nareo amy Noël, fa ny zaza maditra, Père Fouettard ny tonga hikapoka anareo. De neny olon-dehibe amin'ny fivavahana io ny tenena hoe raha maditra nareo a, de tsy mahazo miditra amin'ny fanjakany lanitra nareo, fa ary amin'ny enfer ary nareo, dorana any nareo. Fotsy nitondra an'io a tao amin'ny tanintsika. Tsy olona mainty ohatritsika ny tonga an'io amin'ny tanintsika, fa olona fotsy a no nitondra an'io a. De olona nanapotika ny tanintsika nitondra an'io, olona nananjanaka atsika, nanandevo atsika, nangalatra ny arenatsika, nanotasota ny vehivavintsika, nanotasota ny zanatsika, namono ny zanatsika, nanapaka ny tanatsika, nanapaka ny lohantsika. Zay ny olona nitondra an'io fivavahana io amintsika. De tsika hoe mbola hiondrika amin'ny vazaha be, am'le anina sy la croix be. Na protestant io na katolika io, mitovy daholy, sy ny na silamo io, mitovy daholy. Tsy mifanaraka amin'ny fivavahantsika malagasy, satria fivavahantsika malagasy a, ny Andriamanitra, Andriananahary, Zanahary, ny reny, ny ray sy ny reny zanaka, tsisy idirany mihitsiny, tsisy idirany am'le fivavahana an'ity Jesosy ty. Jereo tsara ny nampidika atsika io, no natonga ny sasany a mody hoe mpivavaka be, hoe anina mody hoe mpivavaka be a, de afaka manitsakitsaka sy manengenina ny lohan'ny vahoaka. Tsy afaka, tsy mahazo manao mpanakarena ianao a rehefa ianao mino an'i Jesosy, fa tsy maintsy mahantra ianao. Raha ohatra zao hoe protestant vao may kindina alika be noho ny katolika. Zany ny reninay a protestant, ny dadanay katolika. Hitako daholo le fivavahana anankiroa a, sao de nareo mieritreritra hoe zavatra tsy hitako le izy, fa zay le be tao. De zay a no idirana ihany, efa manapotika antsika, efa manapotika ny tanjatsika, efa manapotika ny toetsaitsika. Mbola hiondrikondrika amin'ny vazaha isan'andro zany ianao, de Jesosy io, de vazaha zany ny Andriamanitra anao. Hitako ny gasy rehefa mahita vazaha de miondrikondrika tay am'le vazaha. Fa ina misy zavatra divin ao anatiny ao? Tsy ao amintsika ve ny zavatra divin? Tsy ao amintsika ve ny Zanahary tsika misy ny ara efa nampianarina hoe ao anaty tenantsika Zanahary nahary a, de ao anaty tenantsika, le créateur est en nous? Ko manina ny andeha hiditra ary amin'ny Jesosy ny sasany ary sy ary amin'ny fivavahana sasany ary io? Manina ka miverina amin'ny fivavahantsika taloha, na hoe tsy mivavaka ntsony a? Fa io a, na ny fanjakan'ny lanitra sy ny fanjakan'ny devoly io, tsisy io, tsisy io. Ny devoly a, ny business ny tsara indrindra amin'ny kristianisme sy ny islam sy ny rehetrarehetra, satria ampatahorana anao hoe tsy mahazo manao an'ity anao, tsy mahazo manao an'ity io. C'est pas pour rien que Marx dit: "La religion est l'opium du peuple." Kitikitiana ny lohanareo, angalarana ny taninareo, noentina ny la Bible iny, la Bible iny noentiny niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana e, amonoana anareo e. Cette Bible là est rentrée dans d'autres pays avec les armes pour nous tuer, pour nous exterminer dans les îles éparses. Extermination ny vahoaka malagasy a any amin'ny île éparse iny. Zay mahatonga antsika tsy afaka maka anazy, satria vonoiny daholo ny autochtone ao anatin'ny ordre du roi Louis XVI. Sao de on se trompe de quelque chose. Fa io fivavahana io a, de hitanareo tsara, ampidiriny tsikelikely anapotehana ny fomba fisain'ny malagasy a. Efa potika e, efa potika, satria reo olona mpitondra fivavahana reo a afaka manao an'izay tiany atao amin'ny zazakely, amin'ny zazakely na 12 taona, de hoe iny kotikotininy le mopera. Zay mahatonga anazy. Fa manina izy niandry 5 taona vao sa? Satria matahotra an'le olona izy. Olona ataon'olon'Andriamanitra isan'andro isan'andro hoe ahoana ny sahy tenenina hoe io fa violé anahy le mopera. Zazakely do 12 taona ve afaka sahy teneninina koa? Nareo ara eo ny fomba fampianarana malagasy ara, eo ambony latabatra ianao, de raha vao manomboka miteny ianao, de tonga de vao mahazo mangina tena zaza zao, tsy misy miteny eo, zaza zao. Ohatrany ny ankabeazan'ny ray sy ny reny. Moi, j'ai pas eu ça, mes parents, ils m'ont toujours laissé parler. Ny any ray aman-dreniko namelana ny teny, fa zany hitako tamin'ny fianakaviany sasany zany, de za me tsika tony zany tsy hivelatra mihitsy le fomba fisaina. Ça jamais été tsy tafavoaka mihitsy ny zanaka zany a, tsy amboninay mihitsy ny fariambola ary ambodinay daholo a. Satria manina? Satria miporetana ny fomba fisainan'le zaza. C'est pas anina fa c'est la réalité. De ohatr'izay de potehana, noentina tamin'ny arma, noentina tamin'ny io raha Biblia io tonga tao amintsika io a, niaraka tamin'ny basy tafondro a, amonoana antsika malagasy. De ahoana mbola iondrianao endroanao amin'io? Tsy mety zany, tsy mety mihitsiny, ary za tsy miondrika intsony a. Ny amin'ny fianakaviako rehetrarehetra, alleloia daholy. Zay roa vavy, tsy haiko na ny zokinay na toy izy mbola miverina mivavaka, zay roa vavy a tsy miditra fiangonana. Pourquoi? Parce que ça nous apporte rien du tout. Tsy mitondra anay zavatra soa fa zavatra ratsy foana ny zavatra hitanay ao anatiny ao. Tsara le manao hevitra ohatr'izao. Zay mahatonga na hoe aza manahy, jereo fotsiny e ny homosexuel. Zako tsy contre ny homosexualité, je suis pas du tout contre. Mahafinaritra na hoe lasa amin'ny lehilahy mifanambady sy ny tariny, fa ahoana ny imposena be ohatrany amin'ny gasy? Ahoana le papa ny tonga de miimposé anazy hoe tsy maintsy zao ny atao? Fa manina izy ny tsy miconcerté fa hoe izy zany ny tena hoe izy, satria izy a tonga de hoe zako a avy any amin'ny Andriamanitra, de za zany a ny zavatra teneniko rehetrarehetra zavatra marina daholy. Zay le izy, je suis le représentant de Dieu sur terre, de enao olombelona ko représentant de Dieu an'iza han? Zako ko représentant ny Zanahariko koa za eto amin'ity tany ity, de enao tsy ambony noho za, na papa ianao na inona ianao a, tsy ambony noho za fa mitovy amiko. De ahoana iny a zavatra mbola moyen beaucoup plus sournois ny i anolana ny zanakanareo, anolana ny zanakanareo, tsy le zanakanareo le hoe 12 taona ntsony io a, fa zanakanareo dès le berceau. C'est pas théorie du complot zany a, fa zavatra efa véridique, efa vérifié any Belgique zany. Ka aza mieritreritra fa nous rentrons dans l'ère du Verseau a, de ny zavatra rehetrarehetra ny afinafina tao anatin'ny poisson, ny olona rehetrarehetra mihinany tsy fihinany rehetrarehetra tsy hianina daholo. De c'est la fin de l'ère du christianisme. Hitotona na ny christianisme na ny islam hitotona. C'est la fin de l'ère des dieux monothéistes. On est en train de vivre cette ère là. Zay ny tenen'ny olona hoe soit le 21e siècle, soit c'est spirituel, soit ça ne l'est pas. De ny olona tsy manana an'izay haute spiritualité zay a, tsy manana an'izay vision hoe mamakafaka zavatra zay a, tsy tafavoaka. Ary tsy hoe tsy tafavoaka hoe izy rery, fa ny génération ny taranany mihitsy ny tonga de tsy tafavoaka ntsony. Zay ny fandehan'io. De il faut savoir regarder. Ka ny za tsy miteny mihitsy ito fivavahana ito mihitsy sa ito fivavahana ito mihitsy, zavatra fanta fotsiny hoe io christianisme io a napitikitso amin'ny Madagasikara. Io fivavahana io, la Bible io a, noentina niaraka tamin'ny tafondro amonoana antsika. Coucou. Il y a les invités. J'ai des invités aujourd'hui. Ah, coucou Cynthia. Tarakely za vao nahita en direct andry. Ataovy coucou, coucou Joshua. Ah, mahafinaritra. Coucou ndry. Cœur sur toi. Ah, manaraka anao foana. Cœur sur toi malala. God forbid. Ozy ny anglophone. Raha ho an'ny ireny ankizy zéro éducation ireny ny firenentsika, aleo isy andeha hody any amin'ny, aleo isy moa andeha mody aty andafy aty e, aty andafy aty ny tanànana zao e. Ce sont des gens de nationalité française, donc qui reviennent ici, qui rentrent dans leur bled, hein. Nous sommes d'accord. Za maka anao foana. Coucou, ça va? suis en direct. Tu vas bien? Bah ouais. Tiens, en même temps. Allez, ça va, Salut. je fais pas de bisous, je suis Ok. sur maladie, on va. Désolée. J'ai terminé mon direct. Donc, ouais, il y a tout, il y a les amis qui sont arrivés là. Ny namako tonga aty de du coup, zay zany e. Ah, coucou, betsaka ny zavatra manavendrana eto sy mivaro-masaka sy ny Jesosy sy ny tariny. Fantatsika daholo zay a. Miala tsiny a, misy vahiny a, on continue de fêter Noël miaraka amin'ny akama. Donc très bonne soirée daholo nareo rehetrarehetra. Tahin'Andriamanitra, tahiny rasana, tahiny Zanahary, tahiny fanahy, tahiny fanany afo, tahiny fanany rano, tahiny fanany tany, tahiny fanany rivotra. Tahiny Zanahary ao anatin'ny tenanareo ao a, satria nareo manjaka amin'ny taninareo koa, ao anatinareo Zanahary. Nareo n'Andriamanitra ny taninareo. Vous êtes souverain de votre terre. Nous sommes souverains de notre terre. Tsika n'Andriamanitra ny tanintsika.